Manolotra ny arahaba tompoko. Hanomboka handrafitra ny toetry ny androntsika miandalana ny hatsiakon'ny varatraza ato anatin'ny 3 andro ho avy. Araka izany dia hiverina ao anatin'ny volon'andro ririnina kokoa isika mankany amin'ny faran'ny herinandro. Hangatsiaka araka izany ny andro indrindra manomboka amin'ny sabotsy izao. Ny orana ihany koa dia saika ho hita taratra eny hatrany amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany Taolagnaro. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany kosa dia andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify indraindray manomboka amin'ny sabotsy. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Andrahona mety arahana orana ihany koa ny any amin'ny morontsirak'i Manakara, morontsiraky ny Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny Sambava, Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona ny any amin'ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro. Andrahona tsikelikely ihany koa, indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina, ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, izany hoe any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Mampikony. Ny vinan'ny toetry ny andro ny sabotsy indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia mivaratra azy namaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia hahazo orana malefaka somary miatoato ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify sady andrivotra maina ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 7 hatramin'ny 19 degre ho an'ny afovoantany, izany hoe misy fidinana ny maripana ambony indrindra ka mety hangatsiaka izany ny andro aloha amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny izao dia eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 28 degre ny maripana, raha toa ka eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degre any amin'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia fa eo amin'ny 35 degre eo hatrany. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny alahady no hamaranantsika azy sahady, dia azo orana hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo raha toa ka andrahona na anjombona arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina eo amin'ny 7 hatramin'ny 20 degre ho an'ny faritra anatiny, 18 hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.